miarabatsika rehetra ry havana any amin'ny toerana rehetra zay misy antsika any amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako a, zay zarakely a, reo fatsapana zay nampandalovin'Andriamanitra ako tao anatin'ny fiainako. Nampitondraiko lohateny ohatran'izay izy ity hoe ny fiasan'ny fanahymasina teo amin'ny fiainako isan'andro. Zay no zaraiko kely aminareo ary tafalatsaka tato anatiko mihitsy izy ity satria be dehibe ny olona nametraka fanontaniana tamiko a mikasika ny ty atao hoe fanahymasina ity. De ny amo araka ny fanambarako aminareo rehefa mitoroteny na mizara tenin'Andriamanitra takizao a, de ny zavatra zay nandalo tamin'ny fiainako ary ny ainako a, izany no zaraiko aminareo a amin'izao fotoana izao. Le tenin'Andriamanitra amin'ny asan'ny apôstoly toko voalohany andinin'ny fahavalo no raisiko le hoe azo hery ianareo, zay ny hitanareo ao amin'ny ilatsahany fanahymasina aminareo izy, ary vavy olombeloko manomboka eto Jerosalema anareo jody ary hatrany amin'ny farany tany. Fa nresaka taminareo ihany ary havana fa tamin'izaho vao nandray an'i Jesosy tamin'ny 1963 a, ary tena nikotiko mihitsy hatreo amin'ny 1980 eo, mbola be dehibe ny zavatra tsy fantatro a, ary be dehibe ny zavatra mbola tsy tena hoe nandalo tamin'ny fiainako a, ireo fatsapana ireo experiensa voalaza ny tenin'Andriamanitra nilirindra fa mikasika ny ty atao hoe fanahymasiny ity. Fa isaorako ny tompo a teny an-dalana teny, ny amo ity tena mba tena tiako zaraina amin'ny kristianina foana satria tena misy akony lehibe amin'ny fiainana kristianina ry havana, zany hoe manahoana ny fitombo ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ny fiainanao. Misy teny zay any amin'ny Kolosianina toko fahatelo andinin'ny fiainana ambin'ny folo any, aoka ny teniny kristy hitoetra betsaka, kanotsika samy mahita an'iny teny iny hitoetra betsaka ho za ao anatinareo. De zao nefa ny teny an-dalana teny ry havana ny fanontaniana mipetraka hoe hita ihany le tenin'Andriamanitra fa zao ahoana no atanteraka nyrety tenin'Andriamanitra reto, indrindraindrindra fa rehefa mandalo ianao ohatra mamaky ianao zao ny asan'ny apôstoly toko faharoa andininy fa efapolo misy an'le teny hoe ny teny fikasana ozy de ho anareo sy ny zanakareo ary na iza na iza antsony Jehovahandriamanitra anatina azy. Ao anatin'io baiboly io zany ry havana, tsy fantatro reo fa mba namaky an'izany, sandionany fotsiny ty resahako aminao ty eo amin'ny Deuteronome toko fahavalo amby roapolo a, misy teny fikasana manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny ery any andininy fahefatra ambin'ny folo, tena misy teny fikasana tena mikasika ny fiainatsika amin'izao fiainana mpandalovana eto eto ambonin'ny tany. Be dehibe ny olona mametraka fanontaniana maninona ireny mba fa mba mivavaka ihany a, fa mba kristianina ihany a, maninona tsy mety tanteraka amiko ireny teny ireny. Misy olona zay ara moa mitondra tana tao anaty fiara de mba hitako ny eo amin'ny devanny fiokeko ny voalahiny eo a, nataony eo mahitsy le Deuteronome toko fahavalo amby roapolo iny hoe ty fiainako ty a de apetrako amin'ny Deuteronome toko fahavalo amby roapolo. Rehefa tafaresaka tamin'io mpanompon'Andriamanitra io anefa de zao zao le fanontaniana napetrako taminy, mba hoana ny fahatsapahnao ary marina taminao reo tamin'ny fiainanao ve reo? Sanganena izy ry havana tsy tena metraka loatra ny valiny. Androany a mba te hizara aminao a ity atao fiasan'ny fanahymasiny ity ry havana, tiako mihitsy tena ho tsapanao ary tena ny ainako ty ny ay tena nanaovako fikaroana mihitsy hoe io andinin'ny fahavalo hoe a azo hery ianareo. Raha manaraka tsara nginareo ry havana ny tantarany mpianatra sy Jesosy a, indrindra fa eo amin'ny Jaona toko faharoapolo ao a efa nomeny Jesosy ny fanahymasina nge ny mpianatra e hoe raiso ny fanahymasina rehefa nitsangana tamin'ny maty izy, fa le fahafenoana hitanao ao amin'ny le tenin'i Jesosy eo amin'ny andinin'ny fahavalo amin'ny asan'ny apôstoly toko voalohany le hoe Jaona nanao batisa anareo tamin'ny rano fa ianareo kosa atao batisa ny fanahymasina rehefa afaka andro vitsivitsy, le fahafenoana mbola tsy nandalo an'izany ny mpianatra, mbola tsy tsapa ny mpianatra zany. Fa rehefa tonga ny andro pantekosta rehefa mamaky an'iny teny iny ianao a de arao tsara nge fa tena niova ny fiainan'ny mpianatra reny ry petera sy mbola feno tahotra reny
Raha mbola tsy nilatsaka izany hery zany dia hitatsika tsara raha mamaky tenin'Andriamanitra ianao a, fa tenina nangovotry Petera manoloanan'ireo le zavatra niseho. Fa rehefa nanomboka nilatsaka kosa tao amin'ny fahafenoana lay batisa ny fanahy masina, vakio ngeriavana ny tantarany mpianatra. Matetika izy io a, teo ny fiainako aloha tamin'ny voalohany ihany fiainako ny hitako a, hitako ihany izy io resahana fa na le olona mpitoroteny tamin'izany fotoana izany aza tena ohatrany tsy de tena hitako loatra. Rehefa metrahako fanontaniana izy ny fahamarinana izany teny hoe ahoana marina moa le hery, inona avy le hery entiny le fanahy masina. Za ry havana teny an-dalana teny nambarako taminao a, tena nametraka fanontaniana tamin'ny mpanompon'Andriamanitra maro a, fahavitsiana ny tena nahitako valiny. Misy mpanompon'Andriamanitra izay moa izy tsy eto fa maty izy, maty 100 taona ny nahafaty azy a. Anisan'ny mpanompon'Andriamanitra tena mba niaraka tamiko izay ary mba nametrahako fanontaniana teny an-dalana teny mihitsy mikasika ny ty atao hoe hery ny fanahy masina ty. Dia tsaroako mihitsy ry havana, sokafo izy ny baibolinao dia indao fa iresaka zavatra aminao a, dia io le korintianina voalohany toko fa 13 mba jereo vonge rehefa tonga any an-tokantranonao. Ah, toko fa 20 manomboka ny 5 ka hatrany amin'ny 50 no ahitanao a, misy zavatra 5 ny entiny io fanahy masina io. Raha ohatra ka averiko kely fotsiny le zavatra 5 mba ho renao dia hoe misy teny fahendrenao entiny fanahy masina io. Teny fahalalana, finoana, fanasitranana, fahagagana, faminaniana, fanahy tena mahafantatra fanahy, don de discernement ozy ny teny frantsay, mandika teny tsy fantatra ary fiteny tsy fantatra. Fa ki tsara ngefa misy ireo 5 nisan'ireo entin'io fanahy masina io. Ianao ve ravana vao fambananao fikaroana teo amin'ny fiainanao raha nandray an'i Jesosy? Be dehibe manko ho avy ny kristianina na namako a, mametraka fanontaniana satria ny fiainantsika ry havana mahatonga Jesosy ny teny izany e, amaky vaky zavatra be dehibe tsika, indrindraindrindra fa eto amin'ity fitoriana ny filazantsara ity, indrindraindrindra fa amin'izany atao hoe fitaizam-panahy. Hoy aho taminareo hoe nametraka fanontaniana tamina mpanompon'Andriamanitra maro aho teny an-dalana teny, fa hitako hoe ohatrany tsy de tena marina loatra eo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra maro a izany zavatra zany. Fa matoa zany ry havana voasoratra dia tokony anjarantsika no mikaroka. Tiany mba toromarika kely mba hitako tamin'ny fiainako ry havana, fa maty moa ilay mpanompon'Andriamanitra nampianatra ny kasika hoe raha te hampitombo finoana ianao raha lalàna, araka ny fanambarako teto moa hoe mizary ianao a mba misy tenin'Andriamanitra hohaninao isan'andro, hohanina isan'andro, zany hoe vakiana isan'andro. Dia fanambarako teto aminao moa zany hoe tena nanana an'izany fiainana izany a, ary tena tsoroko mihitsy ny fahamarinan'le tenin'Andriamanitra tany amin'ny Kolosianina hoe neny tombo ary hitako mihitsy ny lehibe tatao anatiko izany hoe fitiavana mamaky ny tenin'Andriamanitra io. Fa saingy izao tenin'Andriamanitra io ry havana, dia angamby ianao mba mahita ihany fa tsy moramora koa aloha mamaky n'ilay tenin'Andriamanitra fa be dehibe ny zavatra tsy fantatra, be dehibe ny zavatra manahirana, ary izay indrindra natonga an'Andriamanitra nandefa nyity fanahy masiny ity. Izany ange ry havana natonga an'i Jesosy ny teny hoe mahatsara anareo ny fialako e, fa raha tsy andeha tsy ho tonga aty aminareo ny mpananatra. Fa rehefa tonga aty aminareo izy a, anampy anareo izy ny amin'ny zavatra ataonareo rehetra. Ao anatitsika io izany fanahy masina io izany anampy antsika raha mamaky n'io tenin'Andriamanitra io ianao. Ohatra ny mba manoro kely ianao a, rehefa tonga any an-tranonao zao mba aorinan'izao afan'Andriamanitra zao mba vakio nge any amin'ny Ezekielaka 7:40 any misy an'le dingany efatra le nisotonin'ny anjely Ezekiela niditra tao anaty rano, le hoe loharanonaina izay moa ny lohatenin'le teny io. Dia misy le hoe dingana voalohany a hatreo Kitrokely a, ny dingana faharoa hatreo Andohalika, ny dingana fahatelo a hatreto Ambalahana, dia ny dingana fahaefatra le milomano. Iny le tandindin'le voalazan'i Jesosy eo amin'ny Jaonina 7:17 le hoe
zay mino ady iso rano velona boiboika inona moa tena tianao tenenina amin'izany ry havana le loha rano velona tsinona akory fa le heretin'ny fanahy masina nge jerevo tsara hoe aho reo zavatra sivo reo ny matory ao a na soratana ao anatin'ny soratra masina tia ny fanahy masina ianao tena ijerenreo andriamanitra ny tompon'ireo ny fanahy masina hoana ilayntsika ry havany zany isan'andro a ny fiainatsika isan'andro a indrindra fafanandray an' jesosy kristy ho tompo ianao raha androany ianao zao vao nandray an' jesosy kristy ho tompo a de hoarin'inyla tenin'andriamanitra amin'ny ezekela hoe atreny amin'ny kitrokely aloha ny nivoanao amin'la finoana le finoana ao anatsika inge ry havana ny tena tia no teneninae mila mpitombona io mila mpitombona satria ozy ny tenin'andriamanitra iny finoana de avy mitory teny ianao ry havana zay manaraka ny zoavan'andriamanitra zao mba manahoanany marina aminao ve zany io ny finoana de avy mitory teny io le voalazan'ny romanina toko fahafolo ataovy ampiasao amin'ny fiainanao zany hoe ny finoana de avy mitory teny ary ny tory teny avy mi'tenin'ny kristy marina aminao ve zany tery zany mba manoana ny ezaka eo aminao amn'izany fotoana zany be dehibe manko ny olona manao hoe tena ohatra ny tsy mitombo mihitsy ny finoana ka eny mazava ho azy fa be dehibe ny olona ny tsy miezaka amn'izany tenin'andriamanitra zany manatanteraka amin'ny fiainana de zao tsy tena mahita tsy tena mahita ny voninahitr'andriamanitra ho andritra zay miezaka kosa aloha de ohatrany hoe miezaka de tsy maintsy mahita ny dikan'izany le hoe atreny andohalika zany efa manomboka mahita ianao reo zavatra reo anakisivy reo fa manomboka hitanao melehibe ao anatinao zany teny fahendrena teny fahalalana finoana fanasitrahana na fahagagana melehibe tsy kelikely hoe atreny andohalika de hitanao mihitsy fa ny tena tedavin'andriamanitra ry havany tokony iainatsika de zao isan'andro tsika tokony iaina am'izany napetraka atao anatin'ny soratra masina zanyko anao a matoa tena manizingizina an'izany eto aminao tena tsapako mihitsy ny fahamarinan' zany tenin'andriamanitra zany a io fanahy masina io tena manao zava-mahagaga tsy takatry ny saina tena toriko anao zany manao zava-mahagaga tsy takatry ny saina raha ijory vavolombelona tsotra aminao fotsiny ah ary ty fanambarako atra tamin'ny olona marobe hatraiza hatraiza ny asa koa iaho efa nambarako taminareo a rehefa nandray an' jesosy a de nijanona tamin'ny makontable a de nanao a asa libra asa tanana zany a no nataoko raha ny fijerin'ny olona sy ny asa tanana ataoko a nanaparitaka an'ireny tenin'andriamanitra reny a de tonga am'le fitenenay de io ve de tonga anao aiza ozy ny sasany fa za ry havana tsy de mba nieritreritra an'izany fa zao foana nytato anatiko a le andriamanitra mahagaga no atao anatika mahatsiaro n'le tenin'andriamanitra foana hoe ny amin'ny ezekela roa ampitelopolo any andiny fafito amroapolo hoe ino zany jehovah andriamanitra ny nofo rehetra moa misy zava-mahagaga zay tsy haiko fa ary io fanamasina io tena voasoratra mihitsy aho hoe manao zava-mahagaga aza ianao rehefa mba namaky ny tenin'andriamanitra ny asan'ny apôstôly mikasika an'le filipo avy nanao batisy filipo an'le tandapetopianina de hoe tsita vetivety eo de tsita mahagaga ndaka izy filipo vakeo nge ny tenin'andriamanitra fa lasa tana azoty izy iza nytondra azy andriamanitra nytondra azy amin'ny fomba mahagaga tsy takatra ny saina tahaka an'izany baiko tsotra fotsiny nomeny jesosy an'ny petera dany anao manjona de isy jereo farany trondro azonao voalohany hoe misy vola ao anatiny de misy vola tao anatiny tiany jesosy tena iaina am'izany zavatra zany zava-mahagaga zany asan'ny fanamasiny zany atao anatitsika zaho a mbo ijoroko vavolombelona aminao zao toizako le izy misy fotoana zay a asy zay tamin'ny 2004 tany a na adiniko ngamba 2004 izy zay a misy invitation zay nomenanay invitation io a natao ohatrany hoe ohatrany hoan'ny olona zany zay ohatrany hoe chef d'entreprise le fivoriana natao tany allemagne za nga chef d'entreprise raha atao amin'ny ankonako anga de chef d'entreprise ao amin'ny ankonako a ary hitanao ihany fa samy miaty tena zany ny makany za nga mba nanam-bola za reriny tsy nanam-bola de natoroko anareo tamin'ny tamin'izay enina menada ary nanjery an'le invitation aza nge a de hitako hoe nieritreritra ihany a hoe tena ohatrany tsy mety amiko izy zany fa rehefa tena naritraritra kely teny de ohatranyle ndresen'ny tompo lahatra ihany a hoe feno io invitation io de alefaso
tena toriko anao fa hijoroko vavolombelona ianao ry havana hoy aho hoe za rery ny tsy mba hananam-bola tsy takatry ny saiko ry havana zany hoe aller retour Allemagne Madagasikara fomba magaga nanomezan'Andriamanitra frais tena mijoro vavolombelona zany amin'ny olona maro a dia gaga ny olona averiko kely ianao ifanahymasiny io matetika izy io ohatra ndraisahan'ny olona ny mpiangona ny pastera mivavaka ihany ange ny olona ry havana fa zao a ohatra ndraindray a ohatra ny eo mivava fotsiny ndraindray lay izy fa milohany tena hijanona ka tena nambara zavatra kely aminao hoe ahoana ny tena lalana mba hahatonga an'izany za ry havana tena amin'ny fiainan'i jesosy aloha ny tena nijereko e zao raha manaraka ianao matory eny voasoratra ato anaty baiboly ato hoe maninona moa jesosy mifadianina efapolo andro sy efapolo alina vavaka vavaka ange dikan'izany e maninona jesosy amin'ny zavatra ataony rehetra rehefa avy manao zavatra izy dia mivavaka vavaka vavaka fo ny fiainana kristianina ry havana tena zany meoko anao ty lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy voalohany ty raha tia anatanjaka finoana ianao ka tia atsapa ny herin'ireo tenin'andriamanitra ireo a zany fanahymasina zany hiasa ao anatinao ozy ny tenin'andriamanitra hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka za ry havana rehefa tena mijery ny fiainantsika kristianina any any mivavaka ihany fa hitako hoe vavaka atreo kitrokely tsika ngery havana matoa tena napetrak'andriamanitra ao anaty baiboly reny zavatra hoe tianao tian'andriamanitra iaina tsika zany fifadikanina sy vavaka zany tian'andriamanitra iaina tsika zany raha te ahita ny herin'andriamanitra ianao zany vavaka isan'andro tsy andrasana hoe zay manko ny programma amin'ny maro am'izao fotoana zao ny fiangonana hoe alarobi tsika mivavaka de zoma de lady de ny sasany aza lady fotsiny vao mivavaka tsy riavana mandra-piala ny fofonainao tokony ho marina aminao zany hoe tsy mety ratsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka za mijoro vavolombelona aminao ary havana tena zahako tena mangataka amin'ny tompo mihitsy ah isan'andro tena tsoroko anao misy fotoana tompo azo atao mahita tokontsony amin'ny ray alina manam-patongany amin'ny enina maraina vavaka aminao a isan'andro mangataka amin'ny tompo a mba hitako ny herin'andriamanitra ary tena hitako mihitsy ny fahamarinany zany hoe ino ro a momba anao mandrakariva ambara-patonga ny fahatamperan'izao tontolo zao enao ry havana tian'andriamanitra mba hiaina am'izany ianao a itsika kristianina zay mitondra ny anaran'i jesosy tian'andriamanitra hiaina am'izany atao hoe fiainam-bavaka mba tonga ny finoana atanjaka tsy mahatanjatanjaka ho azy ny finoana tena milaza anao a tsy mahatanjatanjaka ho azy ny finoana matoa zany napetrak'andriamanitra ao anatin'ny soratra masinao a ilainao ny tena manana n'izany hoe fanazara tena mivavaka jerevo ngery elie ajanony eli mihitsy ny ranonorana tamin'ny androny ange ranonorana janona afo avany an-danitra milatsaka mandoro ny fanatitra tsy miova veriko aminao tsara omaly anio ary mandrak'izay jesosy kristy te ampiasanao izy aza inona fotsiny le tenin'andriamanitra zavakina fotsiny le tenin'andriamanitra fa tena ampiaro ny fiainanao mizara miresaka amin'ny fanahy masiny isan'andro ao anatinao mizara zay ny ravana natao hoe vavaka e tiako apetraka aminao mihitsy ny dikana atao hoe vavaka miresaka amin'ny fanahy masina ao anaty ny fiainanao manontolo tsy vitany hoe diminitra eny ambony pilipihitra fefakadiny eny ambony pilipihitra de tsy zany azo hery ianareo amin'ny latsahany fanahy masina aminareo izy ary vavy olombelo koa manomboka eto jerosalema jodi samaria rehetra any amin'ny farantany inona ny fitaovana hoentinao amin'izany ny fahaizanao fotsiny ve ny diplômanao tany amin'ny oniversité ve inona ny fahaizanao hoentinao hatrany amin'ny farantany matoa jesosy nametraka an'io teny io azo hery ianareo tsy vitanao zany ratsy andriamanitra mihitsy mipetraka ao anatinao amin'ny alalan'ny fanahy masiny io
iarunao eny an-dalana. Ho iaho taminao milohany amaranako ny titoriteny. Sy izao fijoroana vavolombelona izao a. Mizara vakio moramora ny tenin'Andriamanitra. Ary manitre tena eo ambanin'ny tana maherin'Andriamanitra amin'ny teny tompo manomboka izao a. Iezaka aho mba ho marina amiko reto teninao reto. Iezaka mba hivavaka hifady anina. Iezaka mba isan'andro isan'andro mandra-piala ny fofonaiko mba hifankazatra teny aminao a. Mba hoentiko aminao daholo ny fiainako ny problemako rehetrarehetra. Jory vavolombelona aminao ary havana fa marina io tenin'Andriamanitra io. Tsy miovy io ho an'izay rehetra mbola miazona. Ozy Jesosy hoe ny oloko marina velon'ny finoana fa raha miambotra izy sitraky ny fanahiko. Ivavaka aminao aho hamarina ny tiafatr'Andriamanitra tia. Ho anao izay manaraka ny tiany tokantrano any. Mety marary koa angamby ianao. Vavaka ho anao spesialy. Raha mino anao itenin'Andriamanitra amin'ny Marika toko fahenina ambin'ny folo hoe ametra tanana marary izy dia ho sitrany ireny. Apetrao amin'ny anaran'i Jesosy eo faritra marary anao ny tananao fa hivavaka aho. Raha io misaotra anao lehibe aho. Misaotra anao indrindra ny amin'ny teninao izay nomenao teto androany. Marobe ny olona mety manaraka ny tiafatra ity. Marobe koa ny olona marary. Ity fotoana androany ity. Ny amanginao ny tsirairay avy. Any tokantrano any satria ny fanahymasinao manerana ny tany rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy za mandidi ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo miala amin'izay rehetra manana an'izany amin'izao fotoana izao. Misaotra Tompo ny amin'ny fanasitranana. Misaotra ny amin'ny zava-mahagaga tsy takatry ny saina taonao. Anao ny dera Tompo anao ny ajy. Anao ny voninahitra hatramin'izao koa mandrakizay a. Amen.